Aleo tsika handray an'i namana Paolo, elaela izy tsy henoheno. Miarahaba anao Paolo, tonga indray. Faly miarahaba Senateur Isany, dia miarahaba ny technician, dia miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra. Ah, misy zavatra hafa atao indray dia Ay. miezaka efa zay ny tenenintsika ny hoe na misy inona na misy inona eto foana manafana ny fandaharana dia misy olona moa mandefa message marobe hoe resy sahady angaha fa resy n'inona? Tsisy resy zany eo raha tsy tapitra ny fofon'aina. Dia mbola mijoro tsika manao le fampianarana, manao le mampitsikitsiky eto, manome courage zay tokony omena courage, mankahery zay tokony ankaherezina, miteny zay tsy mety, de manao bravo zay mety, de zay foana le fiainana, tsisy fiainana miova zany, ny olona aza manontany hoe Ary mbola mijoro foana nareo zany fa inona moa no hampitolefoka zay tsy fody fa olombelona fa ny very nitaingenam-pody no Ny very nitaingenam-pody no tsy folaka fa mandefitra. Zany. Ary ny ny olona mpanao zavatra sy tia manao soa sy tia manano sy ohatr'izany a, tsy resy zany ireny. Tsy resy e. Ilay olona ilay olona diso hevitra no resy indraindray. Marina zany Sénateur Aldini. Ilay olona diso hevitra no resy indraindray fa ilay olona efa zatra mpanao soa sy ny anona eh tsakalagy zany io. Ok! Ka ao anaty rà le izy de anaty fo de mandeha zay tokony mandeha de manjavona zay tokony manjavona de fa misy fotoana kosa Zava-dehibe ho anao nge le soa nataonao na Senateur Aldini e. Mivadika expérience le izy. Hmm. Raha tsy nanao an'ireny zao tsika de tsy manana expérience mahafantatra hoe ahoana kay fa fomba fataon'ny zalahy rehefa zao ny zava-misy sy ny sisa sy ny sisa. Raha tsy nanao an'iny ianao de tsy mahafantatra hoe hay zao le tena fijalian'ny vahoaka. De raha tsy nanao an'ireny de tsy mahafantatra hoe inona ny zava-misy tena tadiavin'ny olona marina de inona ny zavatra mitranga amin'ny tena izy. Marobe, marobe ny anatra azo raisina. Fa kosa tsika koa mamaky boky de nisy boky novakiko miteny hoe raha tsy ilay marary no vonona fa tsy hamerina ny zavatra nohaniny namparary azy de tsisy dokotera hitsabo azy amin'ny fo. Riri mbola andeha hihinana tongana indray. Ianao efa tenenina hoe fady ganagana na mangidingidy mangididy ianao rehefa tratran'ny voantandomerina rehefa avy mihinana crevette de mahita beignet de crevette ngeza be sambanao vao nahita an'izany hoe ty farany ngeza de mbola miletra de Le fonony fotsiny hohanina ra beignet ka. Le fonony fotsiny fa le Ah, misy olona vao mikitika anie na sombina grama kely de Fa misy koa raha mahita sary amin'ny boky tonga dia Raha tsy vonona zany i Sénateur Aldini, zay koa raha tsy vonona le olona hiova na ho sitrana amin'ny aretiny de vonona izy tsy hihinana ny zavatra tsy tokony hohaniny de zay vao ambiance ny fitsaboana fitsaboana ataon'ny naly teo lasa ambiance le izy fa le olona indraindray tsy vonona amin'le izy de na na ianao manome fitiavana azy ohatran'ny sahirana De amizao zao fa betsaka sahady ny manenina hoe tahaka zay zay tsy nandray an'izao de tahaka zay tsy nanao an'izao de Tahaka zay sy ny tsy misy mitovy ihany tompoko. Mitovy, mitovy foana io. De iza moa no sahirana? Tahaka zay ltia, tahaka zay ltia, tsisy ltia, tsisy ltia, ohatry mitovy ihany zany. De raha vao ianao zany miteny ange de ataon-dry zalahy hoe maninona moa zany mandatsa azy. Maneso. Za zao niverina mandeha tongotra sahala amin'ny nataoko tamin'ny fotoan'ny fampielezan-kevitra de misy latsa-dranomaso. Tadidiko izy ianao miteny hoe miverina aminay ety foana ianao na misy inona na misy inona de niverina zaho fa tsy mitovy am'le fiverenako nandresy sy za resy. Mody atao resy moa zany fa tsy tena resy e. Tsy mitovy le le volonté zany, tsy mitovy, tsy mitovy le herijikanao hanao zavatra satria de misy fantatra koa fa tamintsika reny, tsika miaraka reny zany de nisy namadika. De Jodasy. hatraiza le vidin'le famadihana zao? Ny zavatra Ohatrino niova zao ve? manao famadihana ry zalahy? Ohatrino moa mikarakara famadihana Hatraiza zao? le izy de misy sasany aza fa manenina hoe tahaka zay zao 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 tsisy tahaka zay tsony amin'ny fiainana. Ny fiainana tsisy tahaka zay fa manaraka indray. Ny manaraka indray de ny olana fotsiny ry zareo de zao amin'ity fiainana ty indrindra eto Madagasikara. Misy olona tsy manan-tsiny any, victime miaraka amin'ilay manan-tsiny. Zay mihitsy ka. Misy olona tsy nandray n'inon'inona fa fitiavana no nanaovany ny zavatra rehetra ary niezaka izy nanao de niravan'le nandray vitsivitsy. Olom-bitsy ange no manimba zavatra e. Hmm, raha 12 ny mpianatry ny Jesoa dia ray ihany no nahafaty azy. Ray e! Dia ny 11 victime miaraka amin'ireo satria ny fanenjehana. Nenjehin-dry zalahy. Hmm, dia amin'izao fotoana izao zany nanao an'ireny tsika ny sénateur Aldini moa fa talohany azy dia ny ahy teo. Dia manana fahavalo tsika dia nenjehina dia noharatsiana mbola noharatsiana noho ny Barabasy. Tamin'izany tamin'izany andro izany na sénateur Aldini. De nefa amin'izao ma mifandrombaka mandefa message hoe tongava mba miresaka fa tianay ny re- zavatra resahanao sy ny sisa. Nefa za talohan'izao ange nenjehinareo hoe sahala amin'ny jiolahy nefa za tsy jiolahy fa hanova zavatra ny eritreritro. Hum, de raha mba tsy fantan'ny sasany hoe nisy fotoana maro very sy fananana very anatin'ireny mba hamonjena ny maro an'isa fa tsy anenenana le izy fa natao de zay no teneniko hoe expérience de misy zavatra manitikitika ny saiko raha raha za zany tamin'ny toeran'ireo namadika zavatra tsy sy ny sisa sy ny sisa fier ve ry zalahy ireo sy ry zavavy Fer à repasser. De lasa fer à repasser reo hoe mipetraka ve ny maha maha olombelona anao zany hoe tena faly ve anao na hiseho aman'olona eny de hitondra samboady ianao fantanao nefa ny nataonao sy ny nampanaovinao sy ny olona voafitakao sy ny olona nividinao sy ny zavatra nahodinkodinao de fier de Ah tsy haiko, tsy haiko le hitantara azy fa averin'ny zalahy malahelo toerana fa tsy ny toerana ny olana. Fa zao zao de misy ny anatra de misy ny expérience de miverina mianatra indray zao sahala amin'ny ankizy zahay ireto, hianatra inona indray ny fomba hanavotana an'ity firenena ty fa ny zava-baovao zao iny zao ny teleferi- téléphérique de efa vita izy io de ifandrombahana ny manaratsy azy sy ny sisa sy ny sisa. Tadidinareo ny nanamboarana io lalam-baovao? Tamin'izany izany ny président Marc Ravalomanana no nanao azy. Dia nisy olona nokaramaina nitomany amin'ny resaka politika io mba hampirehitra afo. Wawawawa! Marina fa misy hadisoana nataon'ny fanjakana tamin'ireny. Le tsy nanao remboursement Ny tranon'olona sy ny tanin'olona nidrotona kosa reny zany tsy mety fa tokony indemniser-na le izy. Raha ohatra ka expropriation pour cause d'utilité publique le izy de efa anatina texte zany hoe misy comité sy commission mijery hoe ohatrinona ny tranon'olona sy ny taniny nalain'ny fanjakana mba ampiasaina ho an'ny daholobe. Le olona nitabataba tamin'ny télé no mandeha voalohany miala embouteillage amle lalana rehefa vita. De sahala amizay ange io téléphérique io fa marina fa trosa io fa mety hahavaha olana io. Tadidio zay resako zay mety mahavaha olana. Sahala amizay ange ny kianjan'ny Barea, ny manara-penitra sy ny hopitaly manara-penitra e. Marina fa tsy mety amin'ny sasany ny olona anankiray mitondra. De zao zao bloqué ny ery amin'ny Jovena double, le stationnement manara-penitra nataon'le président ray tao aloha koa. Tsy tohizana le vita nefa volam-bahoaka, amin'ny anaran'ny vahoaka no itrosana azy. Mba efa tany Genève ny tena fa mandeha courant ny azy le le bus, le bus be io. De obligé ny commune genevoise hanao zay tsy atapaka ny jiro satria bloqué ao ny vahoaka ny raha vao tapaka ny jiro de tokony zay zany le lafy tsaran'io téléphérique tsy haiko na hamorona courant avy aiza ry zareo fa tokony tsy manana droit à l'erreur izy hanapaka jiro tsony eto Antananarivo. Hum? Tombotsoa antsika ange zany avantage tsy tapaka tsony tsisy tsony délestage. Fa tsy haiko na batterie firy no ho avorivoriny ao koa aloha de tsy miankina amin'ny jirama izy fa tsika zany 24 volt na groupe mety andefa groupe ry zalahy de raha mahavita groupe andefasana téléphérique ve anao de aiza amizay le solombavambahoaka sy ny olom-boafidy sy ry PDS mba mangataka hoe mba anaovy groupe kosa rangahy mba tsy hatapaka ny jiro eto Antananarivo groupe ngeza be hum Fa ny olona mety nisisika mody ho lany sy napetraka mety tsy mieritreritra an'izany zavatra eritreretina zany fa raha raisintsika ho tombotsoa daholo ny zavatra rehetra de iza ke zao no nanamboatra ny rocade? Hum, nefa sénateur Aldini mitsoaka amin'ny rocade any rehefa matahotra embouteillage. Hum, filoha tany aloha tany ange no nanao an'io e. Zavatra tsara reo. De ny zavatra tsara zany tokony tazomintsika. De ahoana amizay zany no hiresahako amin'ny mpitondra amizao fotoana zao hoe nahavita an'le téléphérique ianareo de ahoana ny élément ery ambany tanàna mihoso-potaka ery. Tadiavo hevitra rangaha. Fa ny téléphérique aza vitantsika. Mba hitovizana amin'ny La Réunion zao misy, Maurice misy de mba atao kosa ny any ambany tanàna, inona ny équivalence na télé téléphérique Radio, téléphérique radio indray ny any, tsy télé. De radiophérique angamba ny eny sa sa tsy haiko na Facebook férique. Elakela-perika. Mba tsy ho Elakela-trano. elakela-trano, elakela- Elakela-perika. lalakely perika zany eny. Lalakely perika. Eh, de mba amboarina Le elakela-perika atao aloha béton. De zao ny zavatra tsy tsy de dinihin'le vahoaka koa, io zany resaka eligibilité zany no mahatonga an'io ry zareo a, hoe ty misy projet mba atolotra ny bailleur de ny téléphérique an'io eligible, sahala am'zay nisy projet natolotra ny fifa sy ny sisa de ny kianjan'ny Barea no eligible, ze tian'ny mpamatsy vola ihany ange io e, satria tsika tsy matanjaka. Fa hatramin'ny tsika vao afaka manery ny mpamatsy vola hoe ty rangano mety aminay ty ny laharam-pahamehana. Zay no mbola lesoka eto Madagasikara. Satria ny solombavambahoaka hanao lalàna sy hanao tolo-dalàna tsy lanin'ny vahoaka fa nangala-bato ny ankamaroany. Dia tsy to teny amin'ny mpamatsy vola. Tsy to teny amin'ny olona, tsy to teny amin'ny governemanta hoe ty mba atao. Dia hatramin'ny tsika vao to teny. Zany mila zavatra jerena sy ianarana daholo amin'ity firenena Madagasikara ty. Ny olantsika eto zany dia zao. Raha le zalahy ty zany, sénateur ity sy Aldini, mpanohitra ahy, dia tsy tiany handingana aho, tsy tiany hanoratra tantara eto amin'ity firenena ty. Fa tiany zany mihitsoka eto, dia zay no mahafalifaly azy hoe mola, moramora ny mandrodana, manongana. Fa tsy eritreretiny hoe ity olona ity anie manana programme hampandroso an'ilay tanàna dia tohizako ilay programme rehefa avy eo. Ny tsy fisian'ny continuité de l'Etat, ny fitohizan'ilay fanjakana, zay no lesoka antsika hatramin'izay. Dia zay no nahatonga antsika nanao an'ireny Sénateur Holdini, mba nitsofoka kely mba handravana ny hoe Volomboasary sy ny maitsomaitso ho ravana io fa mba misy olona tompon'andraikitra mpanapa-kevitra eto madio fo hoe zay mety de mety de tsy zay tsy mety tsy mety ovaina fa ny am'izao tsy zay fa manohary anao manorata hoe tiako be ny mpitondra am'izao amy facebook eo fa tonga de dix mille opa Vetivety eo mandritra ny de de cinq minutes, 10 000 opa. De manoratra indray ianao hoe tiako be le filoha teo aloha, de 10 000 opa. Mitovy ny force ny zalahy amin'ny zavatra tsy manjary. Vingt mille zay, vingt mille zay. Mifaninana izy, mifaninana mifamely. De nefa rapitso na afaka pitso hitaingina an'io téléphérique io ry zalahy. Nisy nisy olona nandefa nanohana an'io nga teo merci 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 fa dorododododododo. Nefa zany mba zavatra eritreretin'ny saina hoe miala avy aiza de trois minutes hono. Hmm? De tsy jerena le lafy tsarany fa fa kosa ny vahoaka no taranaka ny baby ny trosa. Trosa le izy. De ahoana nefa ny fomba hisintomana mpizahatany hampidi-bola. De averina any amin'ny vahoaka le izy na andoavana tsy lera le trosa notrosaina. Zay zao no tokony atao. Nefa ny mpitantana an'io zao de mitovy amin'ny mpitantana rehetra zay tendrena, tsy maintsy haka ny anjarany izy, haka sombintsombiny, sahala amin'le mahazatra, ao le 10%, sy ny sisa sy ny sisa, ny dibaka, de za zao misy za mpandeha moto am'zao, za miezaka tsy mandeha fiara, taxi moto, de efa mitaraina ny taxi moto efa misy 500 hono ny voaray any amin'ny commune any, nekenao le zavatra teo de tsy ekenao indray le izy hitadiavanao vaniny satria misolo tampoka ny mpitondra ny commune de mitady vola vaovao zany le izy de manao représailles, manao pression am'le vahoaka. De ahoana ny fomba hanafoananao ny fa anarivony maro ny taxi moto eto Antananarivo, de misy olona efa za io ny sakafony io ny fiainany, de refoananao de misy olona anarivony maro indray any miaraka amin'ny fianakaviany sy ny zanany tsy mihinana. Fa maninona rehefa tsy ekena de tsy ekena, ekenao izy de mody hodikodina indray ianao de mivadika. Efa mitseky zany. De de tsy mety, marobe ny zavatra tsy mety ry zareo, de tsika tsy maintsy miteny. Rehefa misy tsara de tenenina, de rehefa misy ratsy de tenenina. Mahakasika an'io zavatra mihofahofa eo amin'ny écran io, le sainam-pirenena. 26 juin, fetin'ny fahaleovantenan'ny Malagasy rehetra fa tsy ny mpitondra na ny mpanohitra na ny toherina. Manana zo itsika satria identité io fotsy mena maitso io no ahafantarana hoe Malagasy isika. De hajaina le izy na iza n'iza nifandimby eo, zay moa fa nanaovako communication hoe efa tany am 21 octobre 1958 ange no fa nihofahofa voalohany teto Madagascar ilay sainam-pirenena de le olona mpitondra sy ny mpanohitra sy ny toherinao ange mbola kely daholo tam'zany tsisy tompony reo e. Hum? Natao ho an'ny Malagasy io. De io indray zao no anaovana propagande koa aza atsangana. De mahagaga amin'ity Malagasy ity, ny zavatra kely sahala amin'izany no inoana. De ny fanaratsiana no inoana. Fa tsy mba savasavaina hoe ao anatin'ny ratsy misy tsara. Zany nahazo antsika zany aty Raldini nitenenina hoe ry zalahy reo ange be vava fotsiny amin'ny RTA ao fa tsy hanao n'inon'inona e. De am'zao miverina sahady ny saina mbola tsy mbola tsy mbola tsy officiel ny résultat. Efa misy mamonjy marobe de de avela fotsiny ve rangahy. Na nareo efa nitenenina hoe ambeno ny bureau de vote, ambeno ny vatontsika, andrimasom-pokonolona, an- andrimbatom-pokonolona no atao. De tsy nataonareo le izy de ampirisika ahy hanao inona amizay nareo rehefa avy eo hirotsaka andalambe de gadra aho de iza ny haninona ny taranako za tsy miditra amizany de hiteny nareo any aoriana any hoe ah tsisy ilana an-dry Aldini sy ry Paolo fa efa nanandrana zay efa nandany ny andronay sy zay kely am-pelatananay zay satria zay tsy mpanakarena fa zay nihazo kely nandritra ny maha ny fiainana no nadododo tao De tsisy mijery, tsisy miambina le izy. De ho teneninao hoe tsy tia tanindrazana aho rehefa avy eo. De n'inona ko ndray zany no hamidiko rehefa hilatsaka koa manaraka satria za tsisy n'inon'inona tsony. Ny ny zavatra atao zany ry Paolo de zao a, miezaka manao zavatra ho an'ireo mba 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 ho reharehan'ireo olona nifidy anao zay sy nanohana anao tsy nenazy zay zay ny antony nanaovako zavatra foana nandritra ny efa-taona manao miezaka manao zavatra ianao a ho reharehan'le olona tsy naka vola taminao na ny ariary ary nefa nanohana anao teny foana rehetrarehetra eny de mba manana rehareha reny hoe jeretanareo nenay ange nanao zavatra io e zany io e Isika anie tsy tsy hanasazy olona e. Fa tsy maintsy miteny aloha ny zava-misy hoe inona ny zava-nisy teo. Raha vao tsy ho tenenina ny zava-nisy dia tsisy izany ny tantara. Dia rehefa tsisy ny tantara dia tsika izany tsy fantako hoe zao tsika vao nisy teto ambonin'ny tany teto, teto Madagasikara sy ny sisa sy ny sisa. Dia zay ny olana antsika teto ka manainga ny vahoaka malagasy rehetra mba hanangan-tsaina e. Manainga antsika rehetra mba Hamerina an'izany fitiavan-tanindrazana zany. Tsy ny olona mitondra amin'izao na ny nitondra teo aloha no tompon'ity Madagasikara ity fa isika rehetra. Dia tokony samy tonga saina tsika tsy ampirisihin'iza n'iza dia mba manomboka amin'izao dia tokony mandini-tena, mandinika aloha zay vao manatanteraka sy manatsikera. Fa ny olan'ny vahoaka malagasy lasa mitombina le citation ataon'ny zalahy manam-pahaizana hoe rehefa tsy takatry ny saina le izy dia mitsara. Nefa zany tsy mety. Aza mitsara moa mba maninona hoy ny baiboly tsy ho tsaraina. De enao fa mitsara le olona de avy teo anao hamerina le fitsarana rehefa avy eo ny olona nefa efa ni-condamné-nao, efa nisazianao. Fa nasazianao azy ange ny fanaratsianao azy sy ny fanompanao azy eny amin'ny haino aman-jery sy ny inona ty réseaux sociaux sy ny facebook hoe le zalahy ty de tena tsisy ilana anazy sy ny sisa. Hay hay le olona misy ilana azy. De le hamerina ny teny efa lasa, ny teny toy ny atody rehefa fohy manan'elatra. Iny zany manahirana ny hiverenanao amin'ilay zavatra. Sahala amin'izay koa ny fandraisana fanapahan-kevitra. Misy namana tonga dia miala tokantrano fotsiny dia lasa any, lasa any, lasa any. Efa elaela zay vao hum, aleo miverina. Menatra amin'izay hiverina. Za nge tsy natao n'inon'inona Izy teo. Za niala no diso, anie, izy no izy diso ange. nanapa-kevitra andeha handeha ka. Sady izy, izy no diso tamin'ilay fotoana nanapahany hevitra. Dia nipitsika izy, any izy elaela any, ohatran'ny manahirana ny fitoerana any, dia hiverina moramora manao marche arrière, dia mitsaitsaika. Hanomana colloque tsika, mpiasam-panjakana, indrindra ireo mpiasam-panjakana ambony, mba handinika ny momba an'ity firenena ity fa ny ankamaroany zany, 50%, Dia ny hadalan'ireo mpanao politika efa ny 50%, isika mihitsy no manao sonia ny zavatra tsy manjary io. Hmm, io mahavery ny tanin'olona io nge. Tsy ny mpanao politika mitazona le penina sénateur Aldini eh. Fa ny mpiasam-panjakana manomboka any amin'ny topo, manomboka any amin'ny domaine, dia mankany amin'ny fitsarana, dia torina le olona tena tompony, dia mody gadraina kely ery Antanimora ery, dia mody avoaka, dia matahotra, dia tsy tsy mitaky intsony ny taniny. Betsaka le izy. Ka Mila effort fa ny 50% dia ny mpanao politika sy ny hadalan'ny zareo no mahafaty ny firenena. sy le fanaovana mazimazia sy ny fahagagana manova volamena ho ho bolongam-by sy bolongam-bato, vositra ny sokatra, vositra ny inona, io tsy maintsy misy, ary ny tena loza rehefa miray petsapetsa ny teknisianina sy ny mpanao politika. Iny ny tena zava-doza eto ambonin'ny tany. Satria tsisy mpiambina tsony. Ny tokony hiambina avy atsy tsy miambina, ny tokony avy avy atsy atambatra ny zalahy ny hery de inona le hery nanambarany azy izy samy manana building sy villa daholo izy rehetra sy ny quatre quatre sy ny V8 de iza no mibaby azy le vahoaka madinika zay ny vahoaka koa manaiky atao madinika Za moa efa tsy pour miteny amzany vahoaka madinika ambany tanàna e, faritra iva le izy fa vahoaka, vahoaka fotsiny no tokony hitenenana azy, vahoaka koa manaiky anie, de rehefa manaiky tsika de zay ny olana eto fa tokony samy mandinika sy mieritreritra de tsy haiko hoe zay no azo ambara androany fa mbola marobe ny vahiny hifandimby eto de manome courage ny rehetra de aza kivy fa mbola velona zahay, mbola io senateur senateur Aldini any amin'ny tany misy azy. Za eto Antananarivo, mahenika an'i Madagasikara koa no tokony ataoko ka de mankahery antsika fa zay tsy hiova araka an'le hira zay fa eto foana de manampy foana zay amin'ny herinay zay misy anay am'zao fotoana zao fa le hery nitadiavina avy amin'ny vahoaka tsy niazo tsy no mody tsy nomena na nahodikodina le izy Fa nefa ohatran'ny nahatsara zavatra raha ny azonay le hery, zay zao zao mbola miverina eto mbola mankahery anareo mbola manampy anareo mbola hanampy anareo, vao vao maika moa zay teo, anjarantsika ny mieritreritra amin'ny manaraka hoe inona no tokony ho izy de iza no tokony ho izy, fa ny angaviako fotsiny ho an'ireo zay nisisika ho lany sy mody natao lany sy ny tena lany, mba jereo rangah ny firenena sy ny vahoaka e! Atomboka antsika amin'izao fahaleovantena zao fankalazana ny fitsingerenan'ny fahaleovantena zao zany zavatra zany hoe Nanao jalonneur tsika de nisisika ho lany na mody laniana sy ny mody tsy fantako de mba jereo le tanindrazana sy ny vahoaka ndao tsika mba hiara hijery an'io fa aminareo le fahefana hanao an'le lalàna sy hanova an'le lalàna zay moa tsinontsinona fa vava miteny refa misy message tsy hainareo ny mampita azy de ampitao aminay ampitainay amin'ny vahoaka De anjaranay mijery le vahoaka, anjaranay mijery ny zavatra rehetra araka ny teknika sy ny sisa sy ny sisa sy izay mba kely ana hainay sy ny anananay fa raha avelantsika sahala amizao de mbola le taloha no miverina hoe zay lany manjavona, zay lany tsy miraharaha, zay lany manao fumer ny tomobile de tsy hita, zay lany tsy manome sy tsy mizara de mbola zay ihany ve ny iainan'ny vahoaka mandritra ny firy taona firy taona manaraka Ka dia mankasitraka antsika rehetra fa zay ny avy aty aminay. Ahoana moa fomba azahoana numéro an'i Paolo? Misy mitady raha. Hay misy mitady sahady. Nga tsy nosoratan'ilay zalahy technicien. Aha, tsy tsy soratana izy sady tsy araka 034 034 81 938 33. Averina kely fa tsy. 034 81 938 33 de za tsy mahay le fitsaboana mitovy amin'alo fa mba afaka mitsabo zay manandrify ahy amin'ny alalan'ny fiarovan'olona sy ny fametrahana ny rariny sy ny hitsiny ka de mankasitraka antsika.